Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, ankafalinina indray no anolorana antsika ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ary ho an'ny 3 andro manaraka. Ao anatin'izay 3 andro izay dia mahazo vahana kokoa ny volon'andro fahavaratra amin'iny andrefan'ny nosy rehetrarehetra iny sy ny ilany atsinanana, avaratra atsinanan'ny nosy. Aty amin'ny afovoan-tany kosa izay volon'andro fahavaratra izay indrindra indrindra raha ho an'ny fahatelon'ny andro. Hojerentsika amin'ny antsipiriany ny toetr'andro mifanaraka amin'izay. Ho an'ny rahampitso maraina talata dia misy ny sisan'oram-baratra amin'iny morontsiraky ny faritra Melaky sy Menabe iny, ary ny ankoatra izay kosa dia fifandraisan'ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro kosa dia misy ny orana tandrifin-drahona raha-nkotroka aty amin'ny atitan'ny atsimo andrefana aty, mahazo ny tendrony avaratry ny faritra Androy, ny ilany andrefan'ny faritra Ihorombe iny Andrahona. Mety arahan-dorana tandrifin-drahona kosa ny atitan'ny Menabe, mitatra aty amin'ny ilany andrefan'ny Bongolava sy Vakinakaratra izany raha ho an'ny alina. Ny ankoatra izay dia ny fifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro no iban-toerana. Raha mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana dia manodidididina ny 29 ka hatramin'ny 31, somary manevokevoka aty amin'iny afovoan-tany iny. 30 ka hatramin'ny 33 kosa ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka manodidididina an'izay 33 izay ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Raha ny mafana indrindra dia any amin'ny faritra Sofia sy ny faritra Androy, mahatratra 36 sy 37 degré Celsius. Toy izay toetry ny andro izay ihany ho an'ny alarobia dia misy ny orana tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka hatrany aty amin'ny faritra Menabe sy Atsimo Andrefana, mahazo an'iny Androy sy ny faritra Anosy iny. Somary miitatra kely aty amin'ny ilany andrefan'ny Vakinakaratra, Amoron'i-Mania ary Ihorombe izay raha ho an'ny alina. Ny ankoatra izay dia fifandimbiasan'ny rahona sy masoandro, misy orana tandrifin-drahona miserana ihany koa ny alina amin'iny manodidididina ny Nosy Be iny. Raha ny maripana ho an'ny alarobia dia tafakatra hatramin'ny 32 aty Vakinakaratra, manodidina ny 30 ka hatramin'ny 32 izany ny afovoan-tany, 31 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana ary 34 ny morontsiraka andrefana. Ny mafana indrindra dia amin'ny faritra avaratra andrefan'ny nosy, mahatratra 36 degré Celsius Antsohihy sy Mahajanga. Ny ambaranantsika azy kosa dia ny alakamisy, misy izany ny orana tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka hatrany ho an'ny afovoan-tany manontolo hatraty amin'iny faritra atsimon'ny nosy, izany hoe aty amin'ny faritra Anosy, ny ilany atsinanan'ny Androy iny ary aty amin'ny faritra atsinanana mahazo an'ny Vatovavy Fitovinany, ny faritra atsimo atsinanana dia misy ihany koa ny orana tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka ihany koa. Ho lalovana orana tandrifin-drahona hatrany manodidididina ny Nosy Be, fa ny ankoatra izay dia ho maina amin'ny ankapobeny. Raha mikasika ny vina maripana ho an'ny alakamisy izany dia nilatsaka aty amin'ny 28 ny aty amin'iny faritra afovoan-tany iny, 29, 27 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanana, 30 ka hatramin'ny 34 kosa ny morontsiraka andrefan'ny nosy, mahatratra 34 ny ambony indrindra dia ny faritra Melaky ary ny faritra Boeny sy Sofia no ahitana izay. Dia mankasitraka anao nanaraka an'izay hatramin'ny farany indray ary amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.